3X manolotra anao ny vaovao. Amkafalian-trano itsidihana ny tokantranonao manatitra ny arabandray tompoko kilasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ma-TV amin'ny ity aliny talata fa 7 ny volana jona 2024 ity. Nanao tatitra mikasika ny zava-bitan'ny gouvernemanta ny Premier ministre Tsay Christian androany manoloana n'ireo loholon'ny Madagasikara. Anisany nisongadina tamin'izany ny lafiny sosialy, fahasalamana sy fandriampahalemana. 2 sy 404 notrangana Covid-19 vao marina teto Madagasikara. 2 sy 404 ireo sitrana, 4 sy 700 ireo namonyainy. Nanao ezaka ny fitondram-panjakana, nanoana ara sosialy ny mponina ankoatra ny fanampiana ao amin'ny lafiny fitsaboana. Araka ny tatitra nataon'ny Premier ministre teo alohan'ny loholona androany dia 700 sy 3 alina sy 4 ireo nisitraka avaditsinjo. 9 sy 300 sy 4 alina sy 4 ireo nisitraka tosika fameno. 7 sy 9 sy 9 alina sy 3 hetsy ireo nisitraka vola 5 alina ariary nandritra ny 5 volana. 9 alina sy 1 hetsy ireo fianakaviana an-tanan-dehibe nisitraka fanampiana. Teo ihany koa ireo tokantrano misy 5 sy 5 alina nahazo tombon-tsoa tamin'ny tetika asa avitra mirindra izay vola atakalo azy. Ireo tsinjovina manokana ihany koa ireo mpianatra tamin'ny université izay tsy afaka nodina nandritra ny fiboahana. Santiona tamin'ny fomba nanampiana ara sosialy ny vahoaka ireo nandritra ny nampamaivay ny ady tamin'ny valana retsy na Covid-19. Akoatra ny lafiny toe-karena sy ny fitantanana dia nojerena manokana ihany koa ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Teo amin'ny ady amin'ny asandahalo ambanivohitra ohatra, anisan'ny vokatra azo ny natafaverena omby miisa 20 sy 204 tamin'ireo 2 sy 700 sy 7 nisy nandroba. Adalo 4 no voasambotra basy 4 no nitazona ary fana 7 no ngiazana. Anisy fiainany 20 isanjato nitrangana alatromby raha ny ena 5 isanjato nisan'ny omby very ary niakatra 9 isanjato ny tany famerenana omby. Nahitana fiainana 4 isanjato ny asanjiolahy sy 700 ny fandrombana amin'ny tapiadina sy fandrakanan-dalana amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Nahitambokany ihany koa ny hetsika nataon'ny polisy pirenena santoinany ihany reto fikambananjiolahy misy 30 no rava, tranga fakanakery misy 5 no voava sy vovorava, rongony 17 sy 1 alina kilao, lasaka 4 ary fonosana 70 sy 200 no tratra. Maro ireo fototra fitrasan-datsangana sy fampitaovana natao mba hanamafisana ny asan'ny mpitandro filaminana eny fotony. Amin'ny alakamisy ho avy izao nandiniany antemerandolona ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bola-panjakana sy mpantsiana ho an'ny taona 2024 sy 2025. Volavolan-dalàna vitsivitsy hafa ihany koa no mbola hodiniana mialohan'ny famiaranana ny fotoam-pivoriana ny faharoa ny volana jolay ho avy izao. Araka ny fandaram-potoana nolanina omaly dia volavolan-dalàna roa lehibe no olanin ny antemerandolona raha ampitso dia ny volavolan-dalàna larana fa 8 sy 20 tamin'ny 12 Mai 2024 sy 2025 autorisant l'adhésion de Madagascar au protocole sur l'extradition de la communauté de développement de l'Afrique australe ou SADC et à ces 2 amendements en date de 2017 et 2019. Sy ny larana fa 9 2024 sy 2025 tamin'ny 12 Mai 2024 sy 2025 autorisant l'adhésion de Madagascar au protocole sur l'entraide judiciaire en matière pénale de la communauté de développement de l'Afrique australe ou SADC et à ces 2 amendements en date de 2017 et 2019. Ny alakamisy zao kosa no andiniana ny volavolan-dalàna larana 820/2024 sy 2025 momba ny lalàna mifehy ny fitantanam-bola-panjakana sy mpantsiana ho an'ny taona 2024 sy 2025. Eo ihany koa ny fandaniana ny volavolan-dalàna larana 820/2024 sy 2025 tamin'ny 18 novambra 2024 sy 2025 mikasika indrindra ny politika panjakana momba ny kolotsaina sy ny fandaniana ny tolo-dalàna larana 8/2024 PL tamin'ny 10 novembre 2025 relatif à la procédure de reconstitution des documents fonciers et topographiques
ny zoma roa jolay amin'ny fito ariva kosa no anatondisana ny famaranana ny fivoriana ara-potoana voalohany ho an'ny anteny merandoolona. Marina Mofa nanatotosa fivoriana azombe sy marinatria nandroany antemera-pirenena teny amin'ny CCI Ivato nandiniana indrindra ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana na Sipantsina araky amin'ny 24 farany fandaram-potoana dia anisany hodiniana ny nivony antemera-pirenena raha ampitso ny volavolan-dalàna mikasika ny fananan'olon-tsotra mbola tsy misy titre miantso amin'ny tsy fandaniana izany sy ny firaisamonim-pirenena roy araka nambaran'izy ireo dia loza mitatao amin'ny raharaha fananantany izany volavolan-dalàna izany. Tsisy tombontsoa ho an'ireo vahoaka malagasy madinika sy tsy manambola fa ireo vahiny manambola no ahazovahana amin'ilay volavolan-dalàna mikasika ny fananantany sy ny fandrefesantany izay ahitana ny momba ny fananan'olon-tsotra mbola tsy misy titre raha ny fomba fijery ny vondro ny firaisamonim-pirenena noho izany dia miantso amin'ny tsy fandaniany ny anteneri izany izy ireo. Volavolan-dalàna io zay dia tena zao hoe kivy satria rehefa akapoka ny zavatra voalazan'io dia fanaovana sonia ny ataontsika hoe acte de déchet zany ny réforme tamin'ny 2005 satria ao amin'ny andininy faharoa andalana faharoa dia milaza fa ny tanin'olon-tsotra dia ireo tany izay efa petrahana nandritra ny 5 taona mialohan'ny na mamapanakery nyty lalàna zay olona n'inty nidikan'izay raha ohatra ka akapoka dia ny tany amin'ny 2006 sisa ny azo manomboka 2006 zany dia efa tsy azo tsisy tsony ny propriété privée non titré. Eo zany le manahirana satria ny fanavozana ny lalàna fananantany sy ny politika fananantany tamin'ny 2015 dia niainga amin'ny foto-kevitra ohatr'izao. Tamin'izany fotoana zany talohan'ny 2005 dia ny lalàna niatra tamin'izany dia ny lalàna 10 tamin'ny 12 febroary 1790 izay nilaza fa ny tany mpanjakana tany tsy vita titre dia verina fa mifanjakana fa amin'ny andalana 12 amin'ny lalàna io dia niteny koa nefa ny fa ny tany efa hipetrahan'olona efa ela dia tsy aran'le présomption de domanialité na le hoe fiheverana ary any amin'ny andininy 9 amin'ny lalàna dia miteny hoe tsy mahazo titre ianao raha tsy hipetrahana mandritra ny 10 taona le tany dia izay ianao vao mahazo n'le titre. Dikan'izay nandritran'izay fotoana nisiny lalàna io be dia be ny malagasy ny tsy nahazo titre satria sarotra nataon'ny frantsay tsy malagasy ny namorona an'io nataon'ny fanjanahantany sarotra so an'ny malagasy izy mbola sarotra moa hatramin'izao ny fikarakarana ny titre dia eo zany le olana satria na ny lalàna taloha na le lalàna tamin'ny 2006-031 izay nanao hoe reo olona efa mipetraka amin'ny tany ireo izay tsy manana titre dia efa hiverina fa tokony dia ohatra ny hiverina any amin'le présomption de domanialité zany tsika raha izay no jerena. Raha toka lanin'ny antemera-pirenena ihany ity volavolan-dalàna ity dia tsy maintsy hiakatra amin'ny sehatra ambony kokoa ny fitakiana ataon'ny vondry ny firaisamonim-pirenena. Izy dia any amin'ny cour constitutionnel zay no miteny tena anticonstitutionnel raha ohatra ka misy zavatra anticonstitutionnel aloha anatiny na ny président de la république zay no miteny hoe aza promulguer io raha tena tia tanyrazana marina ianao mbola misy recourant fa ny tena tianay dia mba tsy any amin'ny assemblée izy raha tena hoe mijery marina ny député fa tsy hoe mijory fotsiny anangatanana ka mijery sy mamaky dia mitsapany daholo le zavatra. Firaisamonim-pirenena misy 7 no nanao soniany ity fangatahany ity raha ampitsolakandro raha ny fandaharam-potoana no andinihany antemera-pirenena ny volavolan-dalàna mikasika ny fananantany sy ny fandrefesantany. Nitondra ny evany sy ireo teboka tokony hojereny ny solom-bavam-bahoaka sy ny aloha-olona ny teo anivo ny CCOC androany mikasika indrindra ny volavolan-dalàna mitondra ny teti-bolam-panjakana na Sipantsina na ny PLFR 2020 sy 2020. Tadi-baovao Jemimara Daniel sy Mamy Rasamoly. Nahitana fienana ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana na Sipantsina na ny PLFR 2021 natokana ho an'ireo sehatra sosialy izay ahitana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, ny ministera ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana, ny ministera ny fanabeazam-pirenena.
ho an'ilay vola fanampiny mitentina 1.20 miliara ariary natokana ho an'ireo sehatra sosialy ireo hatrany dia nanambarany CCOC fa tokony alefa mivantana any amin'ireo ministera sosialy tandrify azy avy ireo vola tokony ho azy ireo fa tsy tazomina ao amin'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Rehefa atao moa zany mikady dia hita fa misy 281 milliards d'ariary izay hoe voasoratra ho an'ny sehatra sosialy nefa tsy nalefa tany amin'ilay ministère de tutelle fa nitazomina teo amin'ny 2009 dia izahay moa zany dia miteny amin'ny manao sosokevitra amin'ilay député sénateur tsy aloha hoe tonga dia alefa any amin'ilay ministère ministère tokony andraikitra volovolo ireo fa tsy hoe tazomina efa fantatra moa zany fa ny ministère secteur social efa manana sociaux efa manana document de planification efa misy paikady mazava mipetraka izay niombona ny mpiantsehatra rehetra amin'ilay secteur social ary ka tokony hoe omena vola ampy zareo mba ahafahana manatratra le tanjona efa napetraka efa niarahana nalaiky ohatra nalainay tasy zany ohatra dia ny amin'ny fahasalamana misy an'ilay PDSS vao nekeny fanjakana vao signable tamin'ny décembre 2020 dia mbola tsy ampy fajerena zany le vola tokony hoe les ministères ao amin'ny titony dia hita fa tsy ampy mihoatra ny 900 raha oharina amin'ny planification tsy tokony fenona ve le vola ho an'io sehatra io mba hoe ahafahantsika miatrika an'izay rehetra izay indrindra amin'izao vanim-potoana izao. Tokony misy kosa ny inclusivité rehefa mamolavola ny teti-bolam-panjakana tahaka izao raha nambaran'ny firaisamonim-pirenena hatrany. Transparence ny zavatra iray fa ny takinay koa dia le hoe tokony misy inclusivité rehefa mamolavola ny vola volan-dalana fa tokony hoe zany amana lazanao tsy tokony hoe izao vao hoe fantatsika hoe inona ny anatin'ny vola volan-dalana fa avy hatramin'ny rehefa manomboka mamolavola anazy dia efa mamoaka ny information ny fanjakana hoe izao zany fandehany ohatra hoe izao zany ny vola ho atokana mantsy ministère ty dia eo koa zany raha tokony hoe zany amin'izao tsika efa misy amin'ilay hoe CDMT zany hoe efa fantatra telotona mialoha hoe izao ny vola ho ampiasainy fa amin'izao zany mbola tsy tena matitra le fomba fanaovana ny planification io dia izay zany anatin'ilay atsisika ataonay hoe tokony mba hoe tsy ny ministère fotsiny na ny fanjakana fotsiny mamolavola n'ilay teti-bolam-panjakana fa iarahana izy io. Isan'ny notsindrin'ny firaisamonim-pirenena ihany koa ny fahatarany famohan'ny fanjakana. Ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana nasipantsina 2020. Anisany nasiny ity firaisamonim-pirenena teny ihany koa ny mikasika ny jirama sy ny fanampindana ny subvention izay omena azy ireo ny subvention izay nahitana fitombony tao anatin'ny PLFR 2020 sy 2020. Ny amin'ny resaka jirama tombo ny subvention natokany fanjakana ho an'ny jirama lasa 380 milliards d'ariary izy io à 259 milliards d'ariary izy io tao anatin'ny RFI 2021 dia io koa moa zany satria fantatsika hoe tokony tamin'ny 2020 tapitra les subventions nefa tsy nahazo calendrier de financement vaovao tsika hoe hatramin'ny moa zany tsika no planny subvention ny jirama ary ina moa zany le vokatra afaka andrasantsika ary ina koa moa natonga le vokatra tsy tratra tamin'ny 2020 ka voatery hoe nanome subvention indray isika ka tsara moa zany raha manontany an'izay koa moa ny député sy ny sénateur dia hitanay koa moa zany fa niena moa zany recette ny vinavinana recette fiscale amin'ity PLFR 2021 ity io moa zany hoe le vanim-potoana no afaka manazava amin'izay fa hitanay koa fa misy droit d'accise ahena ny fanjakana sy ny fanjakana ahena dia ny importation d'alcool moa zany hoe ahena io droit d'accise io dia misy 20 milliards d'ariary de recette ouvert amin'ny fanjakana dia mangataka amin'ny député sénateur zay sao dia mba tokony antanena ihany ny exécutif fa hoe inona tsara inona marina ny vokatra tsara ho azo ny économie locale amin'izay fanenana ny droit d'accise amin'ilay alcool importé zay. Nitondra fanazavana mikasika ny zava-misy manodidina ny resaka solika ny vidiny eo amin'ny sehatra iraisampirenena ary ny vidiny miatra eto amintsika sy ny tokony ho tena vidiny ny avy eo anivo ny OMH androany fanadihadiana avy hatrany miaraka amin'ny Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotoarson. Amin'izao fotoana izao tafiakatra $770 ny baril ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena.
raha io viditsolika any ivelany io no arahana dia tokony hiakatra 200 ariary ny litatry ny viditsolika eny amin'ny tobitsolika, izany hoe misy elanelana 200 ariary ny viditsolika ampiarina na ny prix à la pompe sy ny viditsolika tena izy na ny vérité de prix. Nampidina prix tsika tamin'ny farany indrindra zany ny mouvement nisy dia fampidina prix samy matavitika amintsika zatra ndraka tamin'ny juin 2019. Juin 2019 nampidina prix. Aveo ndray fa niakatra ny viditsolika tamin'ny nanomboka teo amin'ny deuxième semestre 2019 niakatra ary tamin'ny viditsolika eran-tany tsika tsy nampihetsika prix tamin'izay fotoan'izay. Ka zay ny antony miteraka an'le hoe pasifa le fampiresahana teo indrindrindrindra zany tamin'ny faran'ny taona 2019. Zany hoe zany ananan'ny pétrolier satria tsika nibloqué prix, ananan'ny pétrolier vola zany ny fanjakana rehefa misy zay le atao hoe pasify zany. Nefa izy moa zany vola tsy hoe payena amin'le pétrolier fa tamin'le fotoana indray zany nidina le baril, zany hoe le vérité de prix ny calculé zany ambanino le prix à la pompe, iny zany nafahana ny miapuré an'le pasifa ny pétrolier. Mpanafatra solika 100 Madagasikara ary ny fiverenan'ny fiainana andavanandro manerana izao tontolo izao no antony izao fiakaran'ny viditsolika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izao ary mbola tsy nikitika ny viditsolika ny eto Madagasikara. Ny tena tanjonay ao anatin'le hoe mangarahara tsy misy ahatra fiainana satria fantatra ny zava-misy amin'ny tsena iraisam-pirenena ary tsika tsy hoe firenena hafa fa ohatran'ny firenena rehetra tsika. Itsika dia mpanafatra 100 isan-jato. Ka rehefa mpanafatra 100 isan-jato dia tsy maintsy manaraka ny onjany zany amin'ny zava-misy. Ny fanjakana miaraka amin'ireo mpandraharaha ara-tsolika araka izany no afaka mametraka ny viditsolika ao anatin'ny fitsinjovana ihany koa ny mpanjifa. Ho an'ny eto Madagasikara raha ny 940 isan-jato ny fanjifana solika tamin'ny taona 2020 raha oharina tamin'ny taona 2020 noho ny valanaretina Covid-19 dia efa manomboka miverina tsikelikely izany, indrindra fa ny tamin'ity volana Jona ity izay niverina ny sokatra ny fitaterana. Nototsaina androany ihany koa ny atrikasa nentina nanehoana ny vokatry ny fanadihadiana natao ho fanisana ireo mpisehatra amin'ny fitrandrahana elan-drano any amin'ny faritra Anosy sy Androy. Tafiditra indrindra izany ao anatin'ny hetsika ho famongorana ny fampiasana ankizy eo amin'ny sehatra fitrandrahana arena kibony tany. Jemimara Daniela sy Mami Rasamueli. I Madagasikara dia fantatra fa firenena manana ny lazany maneran-tany amin'ny famokarana elan-drano na mikasy haingeraha malala ihany koa ny olana momba ny fampiasana ankizy ao anatin'ity sehatra ity. Raha tsy ilaza isika fa tsy ny any amin'ny faritra Atsimo-Nosy iny dia ny faritra Androy sy Anosy. Tafiditra ao anatin'ny drafitr'asa iombonana na ny plan d'action conjointe ny hetsika fanadihadiana izay efa natomboka tamin'ny taona 2020 afantarana nisan'ireo mpisehatra amin'ny fitrandrahana. Ary araka ny fanadihadiana natao dia mahery ny 50 isan-jato ny mpisehatra ao anatin'ny fitrandrahana mika no ankizy latsaky ny 17 taona, izany hoe eo amin'ny 5 hatramin'ny 17 taona eo raha nambaran'ny OIT. Plus de 50% de la main-d'œuvre que les petits exploitants utilisent sont des enfants âgés de moins de 17 ans. Soit de 5 à 17 ans. Donc c'est vraiment préoccupant comme enjeu, comme c'est un fléau. Il y a aussi l'emploi informel qui est très présent dans l'exploitation de la chaîne de valeur des mines. Et quand on parle d'emploi informel, on parle de conditions de travail désastreuses. Ho an'ny ministera misahana ny harena kibony tany manokana dia vonina trano izy ireo anohy ny asa efa natomboka ary ampiditra ireo mpisehatra amin'ny ara-dalàna. S'agissant d'un chantier de longue haleine et nécessitant la collaboration de tous, le ministère tient à vous adresser ses chaleureux remerciements pour votre franche implication dans cette lutte commune. La présence encourageante de cette assistance fortement représentative traduit la volonté partagée de toutes les entités concernées de venir à bout de ce projet et pour l'éradication de cette problématique.
Nous tenons particulièrement à adresser nos vifs remerciements à l'endroit de l'Organisation internationale du travail pour son appui ayant permis la réalisation de cette étude. Nanamafy ny avy amin'ny ministerany arenan-kibon'tany sy ny OIT fa isan'ny tanjona ny amongorana ny fampiasana ankizy amin'ny sehatry ny fitrandrahana MICA. La fête nationale brille de mille feux chez Batimax. Du 7 au 30 juin, les remises explosent sur tous nos rayons. 5 à 70% dans nos magasins Anjar et Tsaralalan. Pour tout achat supérieur à 2 millions d'arias, une boîte de masques offerts. Des goodies pour tout achat en ligne de plus de 300 000 arias. Ce n'est pas tout. 10 bons d'achat de 800 000 arias à gagner. Rendez-vous dans nos magasins et sur notre site web www.batimax-mada.com. Tirage le 1er juillet à 12h. Batimax, la qualité au meilleur prix. Zay no mahakasika an'iny fa ivadika lafam-baovao hafa mihitsy kosa indray isika 12 mivondrona ho tambazotrana mpangalatra moto any Tomasina no voasambotra ny FIPA sy ny UIRA noho ny fanarahana GPS rongony misa 13 gony milanja 570 sy 300 kilao no sariny azandary avy ao amin'ny kompania Petroka ary avetrany indray ireo vaovao tapatapaty. Rola mpangalatra moto nampangainy caméra de surveillance ny pharmacie Mbomangakely ala deriva teo najan'ny tompony teo tokotany ilay moto fa nakazavatra kely tao an-trano izy milohany andehanany tsy ampy 10 minitra akory dia nanjavy ny G5 marina fa moto efa mipetraka eo isan'andro nojerevana ny caméra de surveillance ny pharmacie Mbomangakely hita fa olona ronina akazy nitondra moto joko menamena ireo olondratsy samy manao aro vavaorona ny iray nandaka ary ny iray hafa kosa nitondra avy eo ambola mandeha ny fikaroana. 12 mivondrona ho tambazotrana mpangalatra moto eto Tomasina kosa no voasambotra ny FIPA sy ny UIRA noho ny fanarahana GPS moto iray nisy GPS noverika narahiny polisy morafoana ary hita ny toerana nanitriany ireo olondratsy azy tonga tao amin'ilay trano ny polisy ahitana moto misy 7 sy pièce alatra maro tao tratra tao ihany koa ilay moto nisy GPS nentiny ireo 12 tompon'antoka anaovana fanadihadiana teny anivon'ny commissariat central Tomasina mitoy ny fampitorana. Rongony misa 13 gony milanja 570 sy 300 kilao no sariny zandary avy amin'ny kompania Petroka tao ampandrana Fokotanjy Ankaroka commune ambanivohitry Inambinda nodorana teo anatrihan'ireo manavahefana rehetra voakasikizany tany an-toeran'ireo zava-mahadomelon'ireo araka fanampanazavana azo dia izao no tena fotoana mampirongatra ny fanondranan'ireo zava-mahadomelona any Petroka nilaza kosa ireo zandary fa efa tsara homana amin'ny fikaroana sy ny fisamborana n'ireo mpanondrana izany rongony izany. Nazombokatra tsara indrometona ny ZRPS Alpha 1 tamin'ny farany herinandro indy ombo misa 30 no tavaverin'izy ireo tao amin'ny Fokotanjy Ampotomainty Kobave ny 13 jona lasa teo dalo iray no lavo nandritra ny fifandonana ary iray kosa voasambotra ombo misa 20 no voarova tao amin'ny Fokotanjy Marotro commune Maromby no azo ny ZRPS Alpha 1 teny ampelantanan'ny dahalo ny 17 jona lasa teo. Mbola mitoetrany kosa ny rara aditany eny amin'ny Fokotanjy Amombarina Mbatolampy tsy mahafotsy mitarainy ireo mponina izay milaza fa voasoroky ka mitady siboto fotsiny ny taniny sy nisy Fokotany no lazain'izy ireo fa tena ao ambadika izao rara izao fanadihadiana Velgisla. Taorin'ny fitokonana sy ny filanjana sora-baventy ho fitakina ny fialan'ny filohan'ny Fokotany ao Ambomarina etsy Ambatolampy tsy mahafotsy dia nametraka fitoriana ity sy Fokotany ity ny mponina sasany ny an-toerana no ny filazan'izy ireo fa misy ny resaka kolikoly ao an-toerana amin'ny fanaovana taratasy tanjy teo ihany koa ny filazan'ireo fokon'olona sasany eny amin'ity Fokotany ity ny fitondrana olona tao anatin'ny tanin'izy ireo ka natonga ny fanompampananana efa tafapetraka eny amin'ny fitsarana ny fitoriana raha araka ny anambarany ireo mponina sasany eny an-toerana. Filoha Pokotany torinay miaraka amin'ireo le olona raitsy kombakomba ratsy amindreo. Ary ny fanazavan'ny mponina eny an-toerana Trantsy dia tena misy tokoa ny kolikoly ataony eo anivon'ny fitantanana ny tanànan'izy ireo maromaro ireo olona no mitaraina no ity resaka ity eny anivon'ity Fokotany ity.
mahatonga ana amin'ny teny tompoka manao kolokolo ny fokotany sy ny commune raha ohatra hoe ny fokotany sy ny commune zany tokony izy zany hoe anelanelana amin'ny madinika sy ny ety ambanivohitra raha tena hoe mpiasam-panjakana ara-dalàna zany ahoana moa tompoko tonga vany ireo olona zay milaza fa tompony ty tany ty ny tompony hoe manana titre tokony izy zany ampifanelanelana andreo olona reo ary ampiantso ny commune sy ny fokotany hoe iresaka amin'ny andaniny de resaka amin'ny ekilany fa avany izy ary amin'ny andaniny ihany izy miresaka fa tsy miresaka amin'ny ekilany na ny commune zany na ny fokotany fa ty président fokotany ty zay apiny mpanambola avy eo Ambatolampy tsy mahafontsy eo moa misy mpanambola zay tena mirere mihitsy fa tsy maintsy ho azo foana ny zavatra zay taninay zay ary tany maromaro ro tanireo zay mandrahona ho faty mihitsy tena mponiny mihitsy zay azahako fa mitoetra raha misy aty aminay zany de zao ny commune sy ny président pokotany mendany manao tsy ara-dalàna aminay ary izy zany miaraka manao kolokolo misy olona efa nidongo tanin'olona 5 hectara tany Ambohimalaza de izy miaraka amin'ireo tompoko mbola mitoy ity resaka atitany izay mitarika disadisa-piarahamonina eny amin'ny vokotany Ambohimarina ao amin'ny commune Ambatolampy tsy mahafotsy ao amin'ny district Anambohidratrimo ity raha ny fantatra tamin'ny fanazavan'ny mponina teny an-toerana dia mbola maro ireo tompon-tany no tsy manana taratasy mazava entina manamarina izany efa misy nefa ny birao ifotony ny fananatanana ny BIF eny an-toerana ivadika eo amin'ny lafiny fampianarana sy fanabeazana kosa indray isika anomboka amin'ny alatsinainy fa 9 ny volana aogositra 2024 ny fisokafany fisoratana anarana ho an'ny mpianatra na ny rentrée administrative amin'ny 13 aogositra kosa ny fidiran'ny mpampianatra ary amin'ny voalohany volana septambra ny fidiran'ny mpianatra araka ny tetiandro mpampianarana 2024 izay navoaka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izara roa volana 10 ny tampianarana ka toy izao manaraka izao ny voalohany alatsinainy voalohany volana septambra 2024 ka hatramin'ny zoma fa 7 ny volana oktobra ny alatsinainy fahavalo ny volana novambra ka hatramin'ny zoma fa 17 ny volana novambra 2024 kosa ny fizarana faharoa ny fizarana fahatelo dia ny alatsinainy 10 janoary 2024 ka hatramin'ny zoma 10 febroary 2024 ny alatsinainy fa 7 ny volana marsa ka hatramin'ny zoma fa 9 ny volana aprily kosa ny roa volana fahaefatra ny roa volana fahadimy farany kosa dia ny alatsinainy fahadimy amby roapolo ny volana aprily ka hatramin'ny zoma fa 4 amby roapolo ny volana jona 2024 zany hoe ny fahadimy amby roapolo ny volana jona no anomboka ny fialan-tsasatra lehibe nanomboka omaly sy ny fanadinana BEPC katolika ho an'ireo mpianatra amin'ny sekoly katolika manerana ny nosy tsy farany zany tsy raha tsy amin'ny zoma ho avy zao nanatanteraka izany ihany koa ny mpianatry ny ESK Antanimena tsy mimara Daniel sy Mami Rasamely mpianatra ao amin'ny kilasy fahasivy miisa 7 ao amin'ny sekoly ESK no niatrika ny fanadinana BEPC katolika izay tanterahindreo mpianatra rehetra amin'ny sekoly katolika manerana nosy nanomboka omaly alatsinainy ny fanadinana ka ny taranja malagasy sy ny finoana no nisatarana izany ny toy tamin'ny taranja matematika izany ny maraina teo raha toka ny SVD kosa no ariva matematika zany dia samahasarotraritra ihany fa tsy naintsiny natao zay navitanana azy fa io ny avy ny rehetra manana an'ilay izy zany manao exercice dia atao ilay exercice dia mijery micorriger dia arakaraka izay ihany ahitana hoe ay ilay izy satsy dia manatran'ilay diso natao izay ilay izy hanatsara ny fanadinana tena izy ny tahaka izao ny taranja géographie no tena mampanano sarotra ireo ankizy no izy lesona be histoire géo ina ny mahatonga ilay histoire géo le lesona be dia be tsara ka dia l'explication zay tena olana atao kely misy leçon sarotrany tsy arakaraka tamin'ilay izy fa tamin'izay koa mila mandehandehanana l'exercice natao izy zany le BEPC catholique ohatrany hoe andrana ohatrany hoe examen blanc
dia le izy mampiseho hoe ohatra zao zany possible any amin'ny BPC ohatra zao tokony ataonao izy alera sy ny sisa rehetra dia mijerenao niveau koa hoe maharaka ave le izy sa mbola inona ny saizy inona efa hay zay le izy hitoetra amin'ny zoma maraina ny fanadinana BPC katolika marina fa efa navita ny CEPE katolika ihany koa ireo mpianatra amin'ny kilasy 5 amin'ny 20 volana jolay izao moa no hiatrika ny fanadinam-panjakana ireo mpianatra rehetra hanala ny fanadinana BPC. Mpianatra misy 50 kosa no hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE etsy amin'ny EPP Antanimena voalohany ao anatin'ny famerenana tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao indrindra moa amin'ity herinandro ity. Norbert Rakotomalala. Ao anatin'ny lalamahitsy farany amin'ny famerenan-desiny ireo ankizy hanalan'ny CPE eto amin'ny EPP Antanimena voalohany. Misy 50 eo ny ankizy hiatrika izany fanadinana izany avy amin'ny sekolim-panjakana ity. Vonina tanteraka Natasa hiatrika izany fanadinana izany na dia nisy ny fotoana marotsy ny anarana aza noho ny fihibohana. Efa vonina tsara, efa mimana tsara, efa ianarana daholo ny lesona. Connaissance usuelle. Tsy matahotra. Ie, tsy dia matahotra fa efa ianarana tsara daholo dia efa mba kely dia efa tsy dia matahotra intsony. Nanao ny ezaka rehetra kosa ny mpampianatra namita ny fandaharam-potoana nanampy ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana CPE. Nomena asa amin'izao andro vitsy alohan'ny tsy hahatonga avy amin'ny fanadina izao dia ny tetika mampaika farafarandrindra hiazomany lesona averimberina amin'ny atam-pianarana isan'andro ny lesona manao famaherenana be dia be dia mena tsy kelikely devoir famaherenana isan'andro koa izy afahany mitadidy sy miazona n'izay fahalalana efa azony. Misy paikady manokana mihitsy napetraka ho andry zareo na fitombona kely ny ora ianarany na verina riva kely izy amin'ny matetitetika isan'andro dia tsy hoe ela fa eo amin'ny atondroa eo izy miverina amin'ny riva mba hiverena an'ilay fitadiny. Ho fiatrehana izany fanadinana izany dia nahazo fitaovana avy amin'ny fikambanana fity ny mpianatra teto amin'ny EPP Antanimena. Mpianatra manodidina ny 907 arivo avy amin'ny sekoly fanabeazana fototra eto Antananarivo izay hiatrika ny fanadinana CEPE kosa no zaray ny fikambanana fity fitaovam-pianarana sy sakafo ody ambavafo. Norbert Rakotomalala. Ho fanohanana ireo ankizy madinika hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE dia nitondra fanampiana ho azy ireo ny association fity Tarihandramatoa Mialy Rajoelina. Nozarain'ny fikambanana fity fitaovam-pianarana sy sakafo ody ambavafo toy ny chocolat sy ny biscuit ireo mpianatra amin'ny EPP rehetra eto Antananarivo. Tanareo eto moa zany avy amin'ny fikambanana fity mety efa fantapantatra hoe ino zany fikambanana fity zany? Dia ny rahan'ny filohan'ny fikambanana fity zay Madame Mialy Rajoelina. Androany maraina no tonga teto amin'ny EPP Antanimena ny iraky ny vadin'ny filoham-pirenena ny zarareo fitaovana ireo sy nankahery ireo ankizy madinika hiatrika ny fanadinana CPE amin'ny talata ho avy izao. Mpianatra manodidina ny 907 eo avy amin'ny sekoly fanabeazana fototra eto Antananarivo no nisitraka ity tohana avy amin'ny fikambanana fity ity. Noho ny iray volan'ny ankizy sy ny fetim-pirenena roa fiatrehany ankizy T7 amanjato ny fanadinana CEPE 6e ao amin'ny EPP Ambohida Akadindramamy dia nisafidy manokana ny anampy azy ireo Ramatoa Antriniala Raolidina amin'ny mahafilohan'ny fikambanana mpanao asa soa fanantenana fahafisangy azy.
araky ny filamatry ny fanantenana fafi5 fikambanana mpanao asa soa manao hoe aza manao kely tsy mba mamindro dia nijery manokana andreo ankizy hanala fanadinana CEPE 6e izay tsy ho elentsony i antry ny alara olodina filohan'ny fikambanana ka nisafidy manokana andreo ankizy T7 amanjatony atao amin'ny EPP Amboda Gadindrama misy tamin'izany izay misy ny fonena ny solombavam-bahoaka na vira olodina mivady mba nampiana azy ireo noho ny iray volan'ny ankizy sy ny fahatongavan'ny fetim-pirenena nanolotra fitaovam-pianarana entana anatrehana ny fanadinana izy safidy manokana ny ankizy eto amin'ny EPP Amboda izay T7 nala fanadinana CEPE satria eto Amboda ihany koa izay no monina ka raha ny sitsiny raha anampy an'izy ireo izay fantatritsika tokoa fa sahirana ny ray aman-dreny mampianatra ny ankizy ety amin'ny sekolim-panjakana ka dia anolotra an'izy ireo trosy izay misy fitaovam-pianarana ilaina amin'ny fanadinana izay tsy adino ihany koa ny arendrina satria fetim-pirenena ary misy ihany koa ny goûter aminan'izy ireo biscuit sy ny chocolat ary ny bonbon ary rehefa hanala fanadinana ny ankizy dia tena mangatsika tokoa dia anolotra satroka basy kasine ho azy rehetrarehetra izay dia manao fanadinana azy somatsara sy nijery fotsiny an'ireo mpanabe miisa 7 izy fa nanome zavatra ilaina andavanandro toy ny menaka vary makaroni savony sy ny sisa entina ny atrehana ny fety ihany koa ankoatr'ireo dia nanolotra saina lehibe avao sy fanondrahana na arrosoir so lapel angady rato sy ny sisa entina natsarana ny volianana fanaon'ny sekoly nampanantenandreo fram mbola tsy lasa mpiasa-panjakana raikitra ny solombavam-bahoaka na vira olodina fa iady atranjy mba ho lasa ho tena mpiasa-panjakana reto ankizy reto dia tsy ho afampanadinana ary tsy hay ka tsy misy mpanabe noho izany fa misy famesana manokana koa ny ananareo mpanabe fa ny anankidimy amin'ireo zany dia mbola fram dia iady hatramin'ny farany mba tonga anareo mpiasa-panjakana faly avokoa na ny mpanabe na ny ankizy fa samy nazo ny anjarany ary nofaranana tamin'ny fandidina mofomamy sy tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny na vira olodina mivady ny korana ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika ho tanterana rampitso etsy amin'ny birao ny comité olympique malagasy etsy ivandry ny fifidianana izay ho filohan'ny union des journalistes sportifs de Madagascar na ny UJSM araka ny fandaram-potoana nampitain'ny komité mpikarakara ny fifidianana dia hanomboka amin'ny 12 ny fivoriana izay ahafahan'ireo candidat mandrotsaka ny taratasy firotsahana sy ahafahany mandresy lahatra ihany koa ny mpifidy anomboka amin'ny 12 ratoandro kosa ka hatramin'ny 2 ratolakandro ny fifidianana marina fa fidina avokoa ireo toerana rehetra mandrafitra ny komity mpanatanteraka eo anivon'ny fikambanana fa délégationna mafonja izay ahitana ekipa 3 no mandrafitra ny Maquis de Madagascar hiatrika ny siadina ny tompon-daka ny Afrique aty Kenya sy Côte d'Ivoire rahampitsoriva no anainga amin'ny fiaramanidina manokana ny délégationna miisa 420 Norbert Rakotomalala voalohany indrindra aloha dia soran'Andriamanitra aloha zany hoe afaka nanomana an'ireo kategoria 4 izay nitsolotena Madagasikara tamin'ity taona ity ary ireo kategoria 4 ireo zany dia sakia tamin'ity volana jiona sy volana juillet no nandeha izay mariako etona fa mbola sambany teo amin'ny tantaran'ny rugby nisy hoe équipe nationale 4 ndray manina ary 3 zao no iainga andeha ho any Nairobi sy andeha ho any Abidjan any Côte d'Ivoire samy manany tanjony tokoa ireo ekipa pirenena 3 eo kanefa saiky mifatoka tanteraka amina éliminatoire na coupe du monde avokoa ireo andreo zany hoe misy idirany ihany hoe champion à titre na champion d'Afrique le izy fa ny tanjona farany zany dia éliminatoire na coupe du monde ho an'ny atomboko amin'ny junior zany U20 izay hiatrika ny trophée Barthé zany champion d'Afrique moa fa anarana mitondra ny anaran'ny topola Jean-Luc Barthé le izy dia vita ny
zay final zay champion ao zany a no miatrika ny coupe du monde amin'ny 2022 zay hatramin'izao dia mbola niova tsy fantatra hoe aiza marina le toerana satria raha ny tena hita tokony tamin'ity taon'ity io coupe du monde io dia ho an'ny senior lehilahy indray a dia éliminatoire ny coupe du monde 2023 en France zany hoe mbola amin'ny herintaona zany mbola mitohy a ny io éliminatoire io fa itsika amin'izao andehanana an'izao a dia ao anatin'ny groupe A zay miaraka amin'ny Namibia sy Côte d'Ivoire zay zany a no hoan'ny senior 15 lehilahy ho an'ny senior vehivavy ndraiky kosa dia ao anatin'ny classification amin'ny éliminatoire ny coupe du monde 2023 atony fanao ny commune Antananarivo renivohitra isa taona dia ny département tamsahana ny asa sosialy sy ny fahasalamana ny commune isan'ny kinivanim-potoana ririnina toy izao dia mikarakara famoran-jaza fobe ho an'ny mponina Antananarivo renivohitra izay atao eny amin'ny CSB2 misa 4 izay tantanin'ny commune. Nosantarina androany atetsy amin'ny akanyarivo mivoy anosato ny etsika famoran-jaza faobe izay karakarain'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fondation Axiane ho an'ireo tsy manan-kelofany eto amin'ny commune ankizy misa 7 heritaona hatramin'ny 3 taona sy tapany no nisitraka ny famorana faobe maimaim-poana ary mba ho famalifaliana azy ireo dia nisy ny fizarana kilalao malabary ary biscuit ho an'ireo zaza vita didipoitra. Mpitsabo misa ronina natanteraka ny fandidiana niaraka tamin'ireo mpitsabo mpanampy ny tanjona amin'izao hetsika izao dia mba ho fanalana ny fahasairanana ho an'ireo mponina sy ny fitsinjovana azy ireo amin'izao fotoatsarotra izao araka voalazan'ny tompony andraikitra misahan'ireo tsy manan-kelofa nateny an-toerana ihany koa dia misy 770 tokantrano izay misy olona 70 eo ny fitambaran'ireo tsy manan-kelofana izay arenina eny an-toerana amin'izao ary efa ao anatin'ny fampiofanan'ireo olon-dehibe ny commune toy ny fampianarana fambolena sy fiompiana zaitra ary ireo maro samihafa ka ny volana septembre izao dia efa hivoaka olombanina afaka hiatrika ny fiarahamonina sy mahaleotena izy ireo fa tsy janona ho any amin'ny akanitsony eo koa ny fampianaran'ireo ankizy ary marihana fa mazaka tsy manan-kelofany eo amin'ny 300 eo ny akandy. Fa tafiditra trany ao anatin'ny fankalazana ny fa 20 jona sy ny ray volan'ny ankizy izay nampitondraina aloha hevitra hoe ankizy misitraka ny zony ao anatin'ny ameana ara-pahasalamana dia nisy ihany koa ny hetsika ara-tsosialy izay antontosaina tany amin'ny distrikny Moramanga ny fa 4 ny volana jona lasa teo ro avy hatrany ny anjinjy. Ho fanampiana ny mponina tao Moramanga dia ankizy miisa 50 no vita didipoitra maimaim-poana tamin'ny 14 jona teo ary notolorana kilalao miampy vary sy laoka. Anisany tompomarika tamin'ny fanatotosana izany ny solombavam-bahoaka Dr Jobelina Loverzo. Tena moa amin'ny solombavam-bahoaka ny tena dia efa fataona ihany koa ny manao an'izay hetsika ara-sosialy izay ka ny natao izany androany dia famorana zaza afaobe maimaim-poana tsy andoavana volana ny ariary ary nisy hatrany amin'ny 50 any zany no ankizy zay tonga eto ny miaraka manatateraka ny tamin'izany dia izy ireo amin'ny tompona andraikitra ny fahasalamana zay tarihana andriamatoa médecin inspecteur sy médecin chef sy ireo namana rehetra zany zay mpitsabo ao anatin'izay. Nanampy tamin'ny hetsika ihany koa ny fikambanam-behivavy midi avy ao Moramanga. Safidianana ihany izao dia anampiana ireo ray aman-dreny amin'ilay forazaza faobe izay maimaim-poana tokoa ary nanomananay kilalao sy sakafo vary sy laoka ho an'ireo zaza izay noforaina. Ny fanometanana tamin'izao fanatontosana didipoitra faobe maimaim-poana izao ihany koa ny Sapandrara miedidi ny mponina voalohany teny dia anatin'ny fankalazana ny efa 20 jona tokoa isika ao ihany koa ny fankalazana ny ray volan'ny ankizy izay mitondra ny loha hevitra hoe ankizy misitraka zoany ao anatin'ny ameana ara-pahasalamana ao ny fitondram-panjakana izay mitondrany hoe fahasalamana manakaiky ny vahoaka dia tafiditra tokoa ao anatin'izay loha hevitra nameny ny fitondram-panjakana izay nanatotosany famorana ireo mpitsabo notariany médecin inspecteur Moramanga ny aneo ny afaliny sy mifankasitrahana izao hetsika izao ireo ray aman-dren'ny ankizy izay nisitraka izany. Tena misaotra fa
andriamanitra hitahiny ny mpitsabo sy ny karakara fa tsy manakavaly zahay satria vita fahasoavana zanakay dia andriamanitra mitahy taoriny io dia niazo ny fonjabeny Moramanga ireo vehivavy ao anatin'ny fikambanana amin'ity notaria ny vadiny solombavam-bahoaka nanolotra baolina sy maillot ary savonjy ho an'ireo zaza voafonja izay misy 70 ao amin'ny fonjany Moramanga. Dia izay ihany koa no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.